Eny ekeko fa tsy ho lavina. Ekeko tena ekeko. Ray minitra ho ahy, ray minitra mba angatahako, ray minitra tsy ho ahy fa hanovako ny tantarako. Ray minitra, ray minitra ho an'ny fitiavantsika dia ray minitra hamelona indray ilay voninkazo novolentsika. Malala, manoratra satria nahatsiaro anao. Ekeko efa sambatra ianao efa manana ny tianao sy ilay nofinidy. Ekeko efa sambatra manana an'ilay soa saingy mba tsarovy anie ny lasa e. Avelanao ho tantara sy nofy fotsiny ihany ve? Averanao ho ranon-draraka tany ve? Tsy ekeko hoe izay ny hiafarany, nefa tsy haiko. Eny e, efa manana ny fiainanao ianao, dia za koa torak'izany. Nefa mba fantatrao ve? Mba tsapanao ve fa isan'andro anie ny fiainako tomany? Tsy manenina ny lasa aho akory fa matsiaro fotsiny ihany hoe isika roa hanorina tokantrano dia ho sambatra aoka izany. Saingy noravain'ny fiainana ny lalantsika dia rava ihany koa ireo tanjona dia lasa nofy sisa. Tsy ho tafara-dalana mandrakizay isika. Efa manana mpanafosafo sy mpanambitamby ianao dia efa manana mpanome teny mamy, efa manana fizarana alahelo dia. Efa manana mpamafa tomany saingy mba tsaronao ve? Moa ve efa voafafa ao am-ponao ilay fitiavako? Moa ve efa voafafa ao an-tsainao ny anarako? Moa ve efa voafafa anaty bokinao ny tantarako? Dia moa ve efa niala lavitra anao ny fiainako? Izao manko aty, izay tany andehanako dia ny aliko foana no manaloka ny lalako, ny tantarantsika foana no bahana ato an-tsaiko dia mandrisika hiteny indray hoe. Miverena ny sombiny aiko. Haiko hoe tsy afaka niverina ao mandrakizay ny fony. Haiko hoe tsy afaka nitoetra eo anilanko intsony saingy tsy tiako ho faranana ny tantara eny fa na dia tsy anjara ara dia mba omeo iray minitra isan'andro, iray minitra tsy ho ahy fa ho an'ny fitiavantsika. Satria inoako fa mbola misy fo mitepo ahy ao aminao dia mbola misy fitiavana tsy maty ao anatinao. Aza bijaliana ilay fitiavantsika fa lasa mitoka-monina irery dia aza bijaliana fa lasa mijaly izy, lasa nivadika fery. Ndao karakaraina e, fa aza avela ho very e. Mbola manana fotoana isika fa andao karakaraina. Ho karakaraina izy mba tsy ho faty dia ho karakaraina mba tsy halazo fa ndrao ho simba. Tondrahana iray minitra isan'andro dia hamelana sy haniry indray. Iray minitra ho ahy, iray minitra mba angatahako, iray minitra tsy ho ahy fa hanovako ny tantarako. Iray minitra, iray minitra ho an'ny fitiavantsika dia iray minitra hamelona indray ilay voninkazo novolentsika. Veloma mandra-pihaona ry malalako dia veloma mbola hihaona. Tsy hanadino ny lasa fa mbola velon'aina ka ndao hiainana iray minitra kely isan'andro kiry sombiny aina. Raha lavinao aho dia ho lasa tomany, raha ho lavinao aho dia mety hamoy fo ka handeha handao ny tany. Ka mba avoty aho, mba miangavy, avoty ilay fitiavantsika, aza veloma.